Nosoratany Aloka Tefison. Ho velomin'i. Eden Stella. Alexina Ravelotonga Hasina. Niaraka tamin'i. R Stefanoela. Lonilony. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny Fanantenana. Lonilony. Avelaonareo aho ah! Mifona re tompoko ô! Mifona re! Mifona hoe? Vita fifonana fotsiny angaha no nangalaran-dry ny olona saika ho vadiko, ha? Fa iza kay ianao izany e? Dia iza ilay saika lasa vadinao? Tsy fantatrao ah, ha? Esory lesy io tapi-masony io ah! Dia avelao hifanatrika aminy eo ah! Zay! Hitanao tsara amin'izay angamba ô! Dry, toa in'iza? Dia, dia vitanao ve nitondra an-keriny anao ohatr'izao? Misy. Aza mampime Ramatoa Yashoa. Tsy misamisa anao izany ny anarako. Fa Paty. Zanaky ny patron ambadinao aho. Ilay tovovavy nianatra tany France. Kanefa dia azonao ambongadiny ilay olona nantenaiko ho vady. Inona daholo re izany zavatra lazainao izany e? Tsisy azoko na dia kely ary. Izany koa ve dia tsy mazava aminao e? Paty hoy ihany anarako. Ary azonao ambongadiny ny olona nantenaiko ho vady. Rehefa niverina avy tany France aho. Tsy iza izany fa i Zoary. An? Efa mifanaraka tsara anie ny ray aman-dreninay e! Fa izay sy izy no hivady. Kanefa dia nahodinkodinao ny lohany ka rehefa efa tany aminao ny fitiavany. Aoka fa izay vao mitamberina ato an-tsaiko fa ity ilay sipa nifanena tamiko teo am-bavahady tamin'izaho nitady an'i Zoary tany an-tranony iny. Fony izahay kilasy faha-12. Tsaroako tsara fa naterin-dramatoa renin'i Zoary izy tamin'izany ary niavona tamiko. Zara raha namaly ny fiarahabako mihitsy ary. Dia mbola ity vehivavy ity koa ilay nanara-dia sy nanara-maso anay tany Antamatave ireny. Ramatoa ô! Ary toa tsy mahateny? Tsy, tsy hitako anie izay havaly anao amin'izany e! Tsy nisy fahadisoako akory ny nanambady an'i Zoary. Tsy nisy hadisoanao e! Nefa dia ianao mihitsy no fositra lehibe nahatonga an'izao fijaliako izao. Mba hainao moa fa sarotra mihitsy eto any an-dafy raha nahare fa ho atao mariazy ianao sy Zoary? Eny e! Tsy fantatrao izany fa mbola aretina mikiky ahy hatramin'izao. Ampy izay, tsy hanaiky intsony aho fa na ahy Johary a, na samy tsisy tompony tsika roa. Ho vonoinao izany ny vadiko? Tapitra androany ny maha vadinao azy e. Mifona re a! Aza atao an'izany izay. Tratrako ihany ilay fiara. Ary aleo arahana foana aloha izay lalana alehany e. Ary mankaty amin'ny lalana mivoaka ny tanàna anie izy izany e. Ary misy fiara manaraka anie izy izany e. Oay le ty e. Ohatran'ny fiaran'i Zoary izy izany a. Io ry vazy a. Manaraka antsika ao aoriana ao ny fiaran'i Zoary. Ary ampitahory amin'ny tifitra mba tsy hahatratrarany antsika. Aza mikendry ny hahafaty azy fotsiny fa ilaiko izy a. Hum. Aingana, tonga dia asio amin'izao. Oay le ty e. Tena mitifitra izy izany. Aleo avilivily ohatran'izao aloha ny fiara mba tsy hahavoa mihitsy e. Ary tsy maintsy hamaly tifitra avy eto koa aho fa mba manana basy ihany e. Izany ary tatazo ry lery e. Aleo tsy kendrena mihitsy ny pneu fa sao hanao accident eo ka hahafaty azy ireo sy ny vavy. Io bandy mitifitra mankaty io mihitsy aloha no kendrena tsara. Inona elah? Tonga navotra ahy ihany izany ny vadiko. Andriamanitra ô, arovy izahay ny loza mahazo anay. Mitandrema tsara ihany fa ohatran'ny tafiditra anie izany bala izany ry bazy e! Mitandrema hoa! Kay le ty e! Tena voa teo amin'ny lohany mihitsy ity. Izay ary ilay efa nampoiziko. Tsy rariny kosa izao ry Zoary a! Ho vonoinao ny namako. Ary toa mbola mamaly tifitra tsy ampijanona foana izy a! Tena efa tsy mitsiry intsony fa aleo mba hamaly tifitra ve tokoa ka! Aleo kendrena tsara ny kodiarana dia hiverina fa tsy. Toa i Paty indray mamaly tifitra mivoaka ny fiara io. Dia ahoana ny atao? Efa nifofo ny aiko mihitsy angamba ny kalo izany ah. Kay ity e. Toa voa izany kodiarana aloha izany. Tena tsy mety mivily intsony ity fiara ity nefa misy camion be iny aloha iny. Ah, aleo rangahy hisaoty avy eto ah. Sokafany ity varavarana ity dia iny any lasa. Andriamanitro, toa accident le fiara. Tsy vanona nareo e, tena tsy vanona. Dia dia sanatria ve ka maty ny vadiko e? Zo ihany fa tsy naninona teo ah. Ny tongotro fotsiny somary voadona kely tamin'ilay nitsambikinako iny. Ah, kay, ah, ah. Ary mba lasa aiza izany ilay izy teo e? Hmm. Aleo mihitsy aloha hanakana taxi dia arahana foana izay alehany e. Iny misy. Eh, taxi! Atero kely aloha fa misy fiara arahako izay lesy ao aloha ao ah. Dia mba mafimafy kely aloha fa sao tsy tratra intsony ilay izy. Iny fa nijanona dia iny mitaritaritiny miaraka amin'iny ary soa. Aleoko rangahy izay eto no mijanona. Hmm. Ajanony eto lesy ny fiara ry mpamily a. Misaotra betsaka. Oadray, saika adinoko lesy e. Ty ny saran-dalako. Ary raha tsy mampaninona anao dia mbola afaka miandry eo ianao fa tsy maintsy miverina eo zay avy eo e. Hanavotra an'iny vadiko iny fotsiny aloha za. Zay ary e. Ary aleo arahana moramora avy aty aoriana amin'izay ary e. Somary miafinafina ihany fa soa hitany eo nefa. Ary telo ry zareo izany a. Taty dia misy lehilahy lava be mandrirotra an'i Harisoa iny. Mifona re e! Fa ho entinao aiza ahy e? Tsisy mifonafona izany intsony eo e! Fongory kiala amin'ity tany ity nareo mivady fa manorisory ahy. Mifona hoa! Fa nahoana anefa izay no ataonao an'izany e? Ah! Izany koa ve dia tsy azonao e? Ianao no naka ny anjara masoandroko. Ilay saika anjara masoandroko kanefa dia vao mainka mankarary ny foko. Donc, fongoriko miala amin'ity tany ity nareo. Dia milamina tsisy mpanelingelina ny fiainako. Mazava? Antray kosa akia. Mifona hoa e. Mifona akia. Fa marenina ve ianao ity e? Ha? Fetsifetsy loatra. Ampangino io vavy io a. Ary tifiro amin'izay lesy ity vehivavy ity ry lava. Manelingelina tsy. Atsipazo anaty hantsana any ny fatiny. Mifona rehefa aza finoana ahy e. Ataovy veloma ny tany e. Sa mbola hanao vavaka farany zato izy? Toa manambana basy an'i Harisoa ilay lehilahy re ity e. Aleo rangahy ny aina ataoko donga aloha. Isa, roa, telo. Nanandrify tsara ny lohany mihitsy izany. Iny fa nianjera. Oay le ty e! Toa nisy nitifitra Ralava. Ary avy aiza izy teo? Ambonin'ny tanana ary paty ah. Tifiriko eo koa ianao dia miteny aho zay. Ramose Zoary kely malalako. Hitanao ity base ety an-tanako ity? Vao mandingana kely eo fotsiny ny tongotrao a! Dia lohan'ity vadinao bevoky ity no gorobahako amin'ity bala ity. Zoary a! Vonjeo aho! Izay indray tsika maty eto e! Na za na ny vadinao ry Zoary a! Inona re no ataoko e? Toa karazan'ny olona tsitsitsy mihitsy mantsy ity Paty ity. Hum, tena manao lohan-drongo mihitsy ny kajy iny a. Apetrao iny basinao iny fa tifiriko avy hatrany ity a. Isa. Roa. Apetrao aloha izany basinao izany ry Zoary a. Io rehefa apetrako ity a. Mody hiondrika hametraka an'ity basy ity aho dia ho hitany io tsara izany fikako izany. Tsy maintsy mahita hirika kely hamelezako an'io aho fa andraso e. Eh ve hendry be ohatr'izany ianao ity e? Ary mitodiha any atsimo any. Iny fa voa tsaratsara teo amin'ny andriny. Ary toa vonoinao Mesy? Tena maty izy marina. Olona efa nifofo ny ainao anie io e. Ary ndao amin'izay tsika hiala haingana teto fa sao nisy nandre ilay feom-basy teo. Fa ahoana izao ry Zoary a? Inona no tao ambadik'izao rehetra rehetra izao fa tena tsy mazava amiko mihitsy. Mila ny fanazavana avy aminao aho. Andao aloha hiala teto hoa fa ho tantaraiko anao izany rehefa any anaty fiara. Reraka be anie za e. Eo ary e. Ao mitazoma ianao amiko dia mamindra moramora. Fa tsy naninona ve aloha ny zanakitsika e? Tsy haiko intsony e. Ao mekena amiko ary e. Eo fa manatona any amin'ny hopitaly tsika. Ah, dia izay izay aky ny tao ambadika ireny zavatra rehetra nitranga ireny ah. Hay ve? Ah. Izany hoe misy vola kely avy tamin'ny mamanao miasa izany eo amin'io orinasa io? Ie. Dia tsy tian'ny mamanao ho lasan'ny olon-kafa hisitraka izany fa nareo samy nareo ihany? Izay indrindra. Any ka i Paty zanaky ny mpiara-miasa amin-dry zareo no natao izay hivadiana aminao. Ah, tsy haiko intsony akia fa mety ho izay angamba. Paty anie ka zanaka vavy tokan'ny patron e. Fa ilay Paty no tena tsy azoko ka. Maninona no manaiky entina amin'ny sanga? Sa tena noho ny fitiavany anao tokoa no nahavitany an'ireny rehetrarehetra ireny? Paty? Ie. Mety hoe tena nitia ahy tamin'ny fo manontolo tokoa izy e. Fa ny an'ireo ray aman-dreninay kosa? Inona akory fa fitiavan-karena diso tafahoatra anie ry zareo e. Satria nahoana ka? Satria akia samy misy volan'izy ireo miasa amin'io orinasa iasako io ah. Humm. Eny fa na dia ampahany kely aza nen'ireo ray aman-dreniko. Taty aoriana anefa izany vao fantatro rehefa nanao fanadihadiana aho. Hay! Mitady hanodinkodim-bola aty ambadika anefa ny ray aman-drenin'i Paty kanefa arak'i mamanay tsara io fika ratsiny io. Dia izany no nandrisihany an'i Paty mba hiaraka amiko e. Za anefa lazaiko anao fa tsy rototra tamin'izany na dia nitambazana isan'andro aza. Dada moa tsy nankasitraka firy an'izany dia nanaiky ny fanambadiantsika izy na dia nitsipaka mafy azy mamanay e. Tsy afa-nanoatra anefa izy rehefa nanaiky Dada. Humm, azokazoko ihany letsy. Fa mety tena tia anao tokoa Paty a. Humm, zay anie hoa e. Matoa nahavita nanao zavatra mamoafady ohatr'ireny. Ka na tena tia aza anefa izy tsy anjarako e. Humm. Ianao no sitrak'Andriamanitra ho vadiko. Hono e. Marina akia izany vadiko a. Na teo aza ilay lonilony-pitia dia tsy nataontsika nahafaty ilay afom-pitiavana izany. Mila maharesy ny fakam-panahy akia tsika raha tena tia. Eny na misy aza ny olana sedraina eo amin'ny fitiavana. Izany mihitsy. Na eo aza ny rafozana metaka ala dia mila mahazaka an'izany tsika fa ho menatra eo foana ireny no farany e. Sa ahoana hozy malala? Ka ao bisous kely amin'izay ary e. Ao ary e. Nosoratan'i Aloka Tevison. Novelomin'i Eden Stella. Alexina Ravelotonga Hasina. Niaraka tamin'i R Stefanoela. Lonilony. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny fanantenana. Lonilony.